Fandrafetana zom-panjonoana malalaka amin'ny faritra morontsiraka ho an'ny mpanjono madinika eto Madagasikara. Olona maherin'ny 400 no mivelona mivantana amin'ny fanjonoana nentim-paharazana amin'ny morontsirak'i Madagasikara. Marefo ireo vondron'olona ireo. Indrisy anefa fa ankehitriny dia tandindon-doza ny asa fiveloman'izy ireo noho ny fisian'ny fanjonoana indostrialy. Manoloana izany toe-javatra izany dia nanapa-kevitra ny hivondrona ao anatin'ny tambazotra nasionaly ireo mpanjono ireo ary nampahafantatra ny manam-pahefana ny hetahetan'izy ireo. Fotoana hihetsehana tokoa izao. Miharatsy ny toe-javatra iainan'ny mpanjono madinika maneran-tany. Ny ranomasina ny loharanom-proteinina ho an'ny olona 1000 tapitrisa maneran-tany, raha ny voalazan'ny Banky iraisam-pirenena. 80% amin'ireo vokatra azo avy amin'ny harena anaty rano maneran-tany io dia avy amin'ny jono madinika, araka ny tatitry ny FAO. Midadasika ny morontsiraka eto Madagasikara, mirefy 205 kilometatra izany, ary sehatra ara-toekarena manan-danja sy mampiasa olona an-tapitrisany ny sehatry ny fanjonoana. Ny ankamaroany, izany hoe 83% no mpanjono nentim-paharazana. Misedra ny fihenan'ny harena an-dranomasina sy ny fifaninanana amin'ny sambo mpanjono indostrialy izay miasa eny akaiky ny morontsiraka, ary indraindray mampiasa fomba fanjonoana tsy maharitra izy ireo ankehitriny. Miharatsy hatrany ny toe-java-misy satria tsy misy faritra fanjonoana natokana ho an'ny mpanjono madinika. Tapa-kevitra ny handray tanana ny hoaviny ireo solontenan'ny mpanjono. Namorona ny tambazotra Miara izy ireo tamin'ny taona 2012, izay mampivondrona vondrom-piarahamonina mivelona amorontsiraka manerana ny Nosy, izay mikiry fatratra ny fitantanan'ny fari-panjonoan'izy ireo miaraka amin'ireo mpitantsorika samihafa. 250 ireo solontenan'ny mpanjono nandray anjara tamin'ny fivoriambe nasionalin'ny tambazotra Miary notanterahina ny volana jolay 2017 tany Fort Dauphin, any atsimon'ny Nosy. Niara-nakato tamin'ny fomba ofisialy ny volavolan-kevitra ho atolotra ao an'ny manam-pahefana eo anivon'ny fanjakana izy ireo, mirakitra ny fangatahana ny fisitrahan'izy ireo ny zony amin'ny maha mpanjono nentim-paharazana azy ireo. Voalohany amin'ny tantaran'ny sehatry ny jono eto Madagasikara ny fisian'ny hetsika toy izao. Hetsika izay mety hitondra fiovana maro tokoa. Ireo mpanjono madinika eto Madagasikara dia mangataka ny governemanta malagasy ny fankatoavany sy ny fametrahana ny sata ara-dalàna ho an'ny fari-dranomasina izay tantanan'ny fokonolona. Ny famoahana lalana iray manome ny vondrom-piarahamonina morontsiraka zo manokana hanjono amin'ny sisin-dranomasina izay faritana mifanaraka amin'ny faritra araka ny lalam-panorenana. Ny fanamafisana ny fanaraha-maso ireo sambo mpanjono eto an-toerana sy vahiny izay miasa eo amin'ny fari-dranomasin'i Madagasikara ka manara-maso ny fanaran-dalàna momba ny fari-panjonoana ho an'ny mpanjono madinika sy ny fenitra momba ny fitaovana sy ny teknikam-panjonoana. Ny fanamafisana ny fangaraharahana momba ny fanomezana fahazoan-dalana hanjono sy ny fahazoan-dalana hafa amin'ny fampiasana ny faritry ny ranomasina, ary ny ady amin'ny karazana kolikoly rehetra amin'ny fampiharana ny lalàna sy ny fitsipika mifandraika amin'ny sehatry ny harena anaty rano sy ireo fari-dranomasina. Ny fanamafisana ny politika ho an'ny fahasalamana ara-tontolo iainan'ny fari-panjonoan'ny vondron'olona, anisan'izany ny politikam-pirenena momba ny fanakatonana ny fanjonoana sasany, horita, drakaka, langouste, sy ny sisa, mifototra amin'ny siansa. Ny ankamaroan'ny firenena afrikanina dia efa nametraka faritra tsy azo anaovana fanjonoana indostrialy. Ny fepetra toy izao dia manome antoka tanteraka fa afaka manohy sy miaina miaraka amin'ny ranomasina ny vondron'ny mpanjono madinika. Ankoatra izany, mifanaraka amin'ny fivelaran'ny fanjonoana indostrialy ary mamela ny fanavaozana ny tahirin-trondro izay ahazoan'ny tsirairay tombony ny famaritana ireo fari-panjonoana. Fotoana izao amin'i Madagasikara hanaraka ity ohatra tsara alain-tahaka ity. Andao isika hiaraka hanolo-tena hanolotra ho avy mamiratra ho an'ny vondron'ny mpanjono. Efa ohatra iray amin'ny fanentanana ny fiarahamonina ho an'ny fitantanana eny ifotony ny jono i Madagasikara. Tonga ny fotoana hahatonga an'i Madagasikara ho sangany manerana izao tontolo izao mikasika ny fitantanana mirindra ny fanjonoana nentim-paharazana ho tombontsoan'ny mponina amorontsiraka sy ny firenena manontolo.